Manolotra ny arahaba tompokolahy sy tompokovavy. Mbola ato anatin'ny vanim-potoanan'ny ririnina isika eto Madagasikara ary mandrafitra ny toetr'andro amin'izao fotoana izao dia mbola ny alizay antonony hatrany. Ho amin'ny rahampitso faha 27 ny volana jolay 2017 ary dia toy izao ny antsipiriany amin'ny toetr'andro no tombatombanana. Ho amin'ny maraina dia hitohy hatrany ny orana malefaka amin'ny faritra Sava sy Analanjirofo iny. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny faritr'i Vatovavy Fitovinany. Hanorana tandrifin-drahona malefaka kosa ny faritanin'i Fianarantsoa, izany hoe marimarina kokoa dia ny any amin'ny faritry ny atitany. Hifandimby eo ny masoandro sy ny rahona ny amin'ny faritra sisa izay tsy voatonona teo. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray dia mbola hitohy hatrany ny orana malefaka manomboka any Antalaha, Analanjirofo, Atsinanana sy ny faritra Vatovavy Fitovinany ary Atsimo Atsinanana fa mety hanana endrika tandrivindrahona izany indraindray. Tahaka izay ihany koa ny aty amin'ny faritra Nosy Be sy Sambirano aty. Andrahona ny andro ny amin'ny ilany atsinanan'ny afovoantany. Ny faritanin'i Mahajanga dia hifandimby ny rahona sy ny masoandro. Ny amin'ny faritra sisa kosa dia hibaliaka be ny masoandro. Somary hisy fiakarany kely ny maripana notombatombanana ho amin'ny rahampitso indrindra ny aty amin'ny faritry ny afovoantany izay 10 hatramin'ny 13 degre celsius. Tsy dia misy fihetsehany firy kosa ny any amin'ny faritry ny morontsiraka. Ho amin'ny rahampitso tolakandro indray ny maripana notombatombanana ambony indrindra dia 33 degre celsius Any amin'iny faritra afovoany andrefan'i Gasikara iny. Ny any amin'ny tendrony avaratry ny Nosy dia 31 degre ary any amin'ny faritra atsimo iny manodidina ny 25 hatramin'ny 26 degre celsius. Ho amin'ireo nosy na firenena vitsivitsy kosa manodidina an'i Madagasikara na any ivelany, hibaliaka be ny masoandro any Johannesburg sy ny faritr'i Seychelles any. Hifandimby kosa ny rahona sy masoandro any La Réunion, Ary ny faritr'i Maurice sy Comores ary Nairobi dia ho lalovan-drahona. Ny faritr'i Paris sy Bangkok dia ahitana oram-baratra. Dia izay sy izay indray no azo naroso antsika manome fotoana anareo ho amin'ny manaraka indray. Veloma tompoko.